Nadisadisa aho ka lasa niarina avy teo am-pandriana ary nitazana teo am-baravarankeliko. Volana baliaka no nitsena avy hatrany tery amin'ny lanitra mangalihaly tsy misy rahona. Toy ny endriky mavo fotsy mpitsiky ohatrin'ny volony mainty matevina izato izy. Sariny mavo tokoa io. Soa dia soa. Tena tiako nefa lavitra ahy tahaka ny mavo tokoa izato volam-penomanana sady mazava nefa misy pentina. Noroahako kosa indray ny fijery an'i Mavo tamin'ny endrika hafahafa iny fa i Mavo fahazaza indray, i Mavo taloha mbola kely dia volan-dava miramirana endrika mitsena aminy tamin'ny horakoraky ny fo mazava tsotra no hitako teo amin'ny volany. I Mavo fahiny nanana fon'anjely tsy mahalala na inona na inona momba ahy afa-tsy ny hoe havana tsy maintsy notiavina. Nifampibanjina teo izaho sy ny volana. Samy nangina tsy nisy niteny, angamba koa samy nanana izay noraiketiny mafy miafina tany. Reniko ny sary tsaran'ny lasa aho ka niniako nohadinoina ny ratsy ankehitriny, ary nanantena ny soa mbola ho avy. Feno fanantenana aho, nanome toky ahy ny rainy. Vao maraina koa dia injay mafy tonga taty aminay, avy nivatravatra tao amin'i Dada sy Neny. Henoko avokoa ny resany fa niniany fitsaka aho. Aiza tavao? hoy izy. Ao izy anaka fa mbola matory. Lehilahy inona no mbola matory izao e? Izany tsy lehilahy matory andro? Olom-bizana ange izy anaka e! Fantatrao ihany fa vao avy tany amin'ny fanompoana. Fatratra kosa indray izany vizan'ny an'ny olona izany ka tsy rototra amin'ny an'ny tena. Izany ve havelom-bady aman-janaka? Ka aiza moa izay vady ho velominy eo ry Mavo? Ianao nantenainy ity nandahy azy. Ka aiza torimasony ka? Ataoko ahoana no fanambady zazakely mbola fohazy matory? Aiza ato izy koa? Sady tsy hita tanam-penina no tsy hita angady. Andro iray tsy esana kosa ve anaka? Lohataon-devoly anaka, izao no voahangy raraka izay vahoaka revo mihoaka any an-tsaha, fa ny zanakareo kosa angaha haha. Tsy andriko fa lazao azy, asaivo tonga any amin'i Dada hono izy izao maraina izao. Haninona hono anaka? Haninona moa fa hifampampango eo izahay? Tonga tany aminay hono mantsy Tavao omaly hariva ary nangataka fotoana hihaonana aminay telo mianaka. Mba lehilahy tsy manan-kambo koa ity zanakareo. Tsy mahalala tsy tiana fa misisitsisika manafintohina. Heverina angaha fa raha ho terain'i Dada aho dia hanaiky hilembenana eo? Mavo ô! hoy Neny. Oviana ange izy no tany aminareo izany e? Omaly hariva hono fa tsy tao moa izahay ka izy sy Dada no nihaona tao ary dia nangataka fihaonana taminay hono izy. Lazao azy anefa fa raha tonga any aminay izy anio an, ataonay tsy mahazaka ny lambany. Dia tsy avelanay ho any izy re fa aza matahotra foana ianao e. Menatra mafy an'i Dada sy Neny aho ka mody natory tao am-pandriana ihany. Nahanjahanja ny mavo tamin'izy mivady ilay diako efa nafeniko mafy iny lah a! Nanahy nifanatrika tamin'izy ireo teo am-pisakafoanana aho ka mody nifitsaka ihany. Tsy naharitry Neny nony nila ka injay avy. Tavao ô! Tavao ô! Manavy ve ianao sombiniaiko no izao ka dia mbola ato ihany? Mifohaza! Mifohaza any ny varinao e! Tsy hihinana aho e! Fa marary ve ianao e? Hita fa marary ka tsafainao indray. Marary n'inona? Aiza no marary anao? Marary mpitia aho ary ao amin'ny foko no marary ahy. Dia tena tsy manan-kambo mihitsy ve ianao anaka? Iny ihany angaha ny olona eto an-tany? Iny no an'olona nasain'ingahy nitiaviko. Marina izany hoy Dada izay tia adala kanefa satria izy no tsy tia ka hankaiza ianao? Aoka hahay hampionon-tena fa lehilahy hitondra firenena. Izany indrindra hoy i Neny, nahoana no dia ho simbainao amin'izay olona iray ny fiainanao manontolo? Hafohizo iny ry goay be ô! Hafohizo iny sombinaiko! Izay voa tsy hendry ry Neny ô! Dia nafenin'izy mivady ato koa ny hafatr'i Mavo. Nambolen-draharaha aho ka mody nirahany tamin'ny raharaha any an-tsaha. Fantatra tsotra izao fa tsy raharaha maika akory ilay nanirahany saingy hoenti-manery dia ahy fotsiny. Noararaotiko hivoana ny trano kosa izany dia lasa aho nivily tany amin-dry Mavo. Tsy andriko ery ny hahita izao ataon-dry zareo ahy amin'ny rahom-bava be hoe. Lazao an'i Tafao fa raha tonga any aminay izy anio, ataonay tsy mahazaka mafy ny lambany. Sady tsy ta hanatrika izany aho no liana mafy koa ny hifanandrina amin-java-mandratra ny foko, fa tiako ho tofoka tanteraka mantsy ilay fo kely adaladala tsy nety namoy amin'ny mavo tato anatiko.